espity manarona ny firenena fa anao kosa mipisahany veova tarapaza fandaharana titrisy adventiste atosainy médiation faly tafahoana aminao ry pijery atsaina amin'ny alalan'izao fandarana tara-pahazavana izao miarabanao ary manonona ny fiadanany tompo ho aminao sy ny ankonanao. Fa miarabanao pasteur. Miarabanao namana maoly dia miaraba ihany koa ireo mpanaraka ny izao fandarana izao izay entsika fa mitatra dia mitatra tokoa satria hatrany ampitan-dranomasina any amin'ny toerana lavitra dia manaraka izao fandarana izao mankasitraka indrindra ny faliananao. Ny pasteur Laslofer Jean-Marie izay tondra ny dinidinika toyany ny rahantsika teto tamin'ny lasa. Araka ny fanampanan-tenananao moa dia resadresaka mahakasika an'iray mpianakaviana ihany isika amin'ity androany ity ary anisan'izany no hoe ahoana tokoa moa no tonga tokony hitondran'iray mpianakaviana andry mpianakaviana sy ny ankonany ao an-tokantrano ao meko anao avy hatrany fitenenana pasteur. Misaotra namana maoly satria matsiaro ohatra mandeha ila ihany raha ohatra ka lay vato foana ny tenena hoe ianareo vehivavy manekeny ny vatanareo. Androandray tsika hijerena hoe ianareo lehilahy tiava ninona tiava ny vatanareo. Nahoana moa ny tenin'ny baiboly ny tena izay satria azadino zany fa ny vehivavy ny tena toetra ny vehivavy izay ao anatiny eo dia izy olon'ny fihetsepo izy olon'ny fo izy raha oloninona ny lehilahy olon'ny fahefana da dia mamerina kely tsika ny amin'izay lehilahy dia lojika foana ny azy rehefa tsy lojika io zavatra io dia aza miresaka aminy ohatra zany hoe andao any folopointy dia aninao zany mieritreritra hoe andao mba hifalifaly kely fozy misy gazoil misy essence manahoana ny fandaniana any dia ozy anao hoe tsakovy dia tsika zany tsy zay ny lehilahy zay lojika ary mialatsiny tsy hitako ny ela zavatra raisonnement foana ny azy ny tolany zavatra isy an'ity dia ahoana fa ny vehivavy tsy dia hitsangatsangana ny zava-dehibe dia zao eo zany le lehilahy dia aposiny tsy amava zany hoe marina zay lojika anao zay fefa miakabidy zao ny soliky saingy zao me fitiavana le vady le vady koa le vehivavy zany dia zao tia ny foana no mba akasitrahana ny lehilahy tsy misy azy zany ary zay ary ny tena ohatrany hoe toetrany lahy hoe tonga izy dia masaka ny vary mihinana izy na tsara io na ratsy tsy dia miteny izy hoe ratsy zany fa mihinana izy dia avy eo lasa miasa dia malahelo le vehivavy dia tena tsy manakasitrahana ohatra zany ianao zao namboarina ny volonao dia mba efa mba manao metimety taka zao mba efa kify koa le volo fa mbola tsy hita malahelo le vehivavy eo zany mila mianatra an'izay le lehilahy hoe io vady io ka mila kasitrahany fa ny lehilahy tsy misy an'izany moa io vehivavy io mila toanana ampila izy fa filareta ny vehivavy mihitsy zany hoe rehefa tonga ianao lehilahy ka miditsy ny trano izy ao an-takozy io oronao kely faly an'izy tonga dia lasa mandray vilia ianao manasa ny vilia ohatra na fa ny olana dia zao misy mieritreritra lehilahy hoe tsy anjaiko so zany tsy atsako zany ny anahy dia zao mampidibola ka raha ohatra ny ankizy ny tsy voaloha ny kolazy na ny jirama zay no olana ao anao fa zany ohatra ny veriny lehilahy fa maiva kanefa zay mihitsy ny vehivavy tiany ny ampina tiany ny akasitrahana ary tena tiany mihitsy mahafinaritra anao zao volony se zao tena ay faly be izy midoboka ny fony eo ary zay ny tena olana ane zay ny tena olana rehefa tsy hitan'ilay vehivavy zay fa akasitrahana zay tonga any ampiasana nefa izy dia ataontsika hoe mpitanytsoratry directeur dia ozy directeur mivoabe anao zany madame mais vous êtes belle dia ozy merci monsieur le directeur
eo izy mametraka fantany ny any ivelany zany no maninona mahita ny atsarako ny akanto raha azoko tsara zany pastora dia anisan'ny fanehoam-pitiavana anankiray izy ilay hoe tiavany vadinao ny fankasitrahana azy zay mihitsy ny vehivavy eny natiorany vehivavy eny hoe ary matetika ny vehivavy anao mametraka azo fanontany zao tiavy izy dia ozy ny valo leranga efa zazadiny ve raha matombola zany foana ny fanontany satria ny le lehilahy zany dia zao lozika raha tsy tia nivenao hodiny mizanakareo ianazy zany tonga dia ninony ny zava-misy ny any olona aminao fa tiany ianao fa ny le vehivavy maninona foana tia ny ainy foana zay le hoe ny fitiavan'ny vehivavy eo amin'inona eo amin'ny sofiny ary tsy gagane satria fantatry satana zany dia rehefa nandehandeha irery ieva tao amin'ny saideny dia nampiasay le feo tonatany amin'ny sofiny izy dia ozy hoe anko vare teny ohatrany maninona mandona zany fa izao tsy zanika fa hoana ny afarany satria tsy nanaja tsy tao anatin'le lojika hoe raha mihinana antena fa zao ny fihetsem-pony naninona nanosika azy dia zao eo ny zavatra an'seho lay vehivavy zany dia manana an'izay eo ihany koa le hoe tiavany vadinareo satria nahoana moa ndraindray mantsy ny vehivavy mora miovaova tsy fidino an'io vehivavy io ny mora miovaova satria nitoe-batany mihitsy ohatra hoe tonga ny fadim-bolana misy zavatra miseho amin'ny vatany dia mety ohatra hoe ny anatra ao an-trano anao miramirana verina viana ianao ny vadinao efa maninona efa miaratsiny hoe fomba fiteny moa zay hoe konjokonjo ohatra tsy dia hitanao hoe manamana koa le izy dia raha vao tsy hainao mijery an'izay dia izy ianao rehefa zay moa izy dia zao samy mandeha samy mitady zanga zany hoe tsy boky eritaona zany lehilahy ary miverina lenina za lehilahy azadiny fa za lehilahy eo zany mila fantatrao le izy ary le hoe tiava ny vadinao tsy voatery takan'izao foana iny ianao aoriana kely ao fa rehefa miteraky ianao tonga fadim-bolana mety ohatra hoe sanatriny zany efa-jaza miova déformé anao dia ozy ny baiboly hoe lehilahy tiava ny vadinao le hoe tia de hoe tena hitokisana ka na miova takan'izao raha mivadinao tsy takan'le izy ao tsara blonde mafinaritra dia zao tena hitokisana avenao ry lehilahy tsy avy ianao satria iova io vadinao io iova io vadinao io zay ny tena olana ndraindray ohatra mitady tsy zakan'ny lehilahy rehefa miova le ino le vadiny ka rehefa mipetraka amin'ny fanontaniana hoe natonga ny miova takizao moa izy za tompona raikitra eto zany dia zao lay hoe tsy ava mipetra eo amin'inona mipetra eo amin'ny toerana raiso ny toerana dia fantatro tsara hoe manahoana moa io vehivavy io mety tsy mahazatra anao le zany hoe tonga ianao dia manoroka azy tsy mahazatra anao zany hoe tonga ianao dia mety manampy azy satria ianao dia afa mihitsy ny ianao lehilahy rehefa tonga zao dia mety manara amin'ny palitoko tonga dia mamelona ny ordinateur mijery fahita lavitra kanefa rehefa hoe le tiava dia zao manokana inona manokana fotoana volanina dia ozy raha hoe tsy zatra azy zay mahatonga ianareo lehilahy maninona titiava azy ary eto dia titeny hoe misy sokajiny efatra le fitiavana voalohany le hoe eros le hoe aranofo tiavo izy any fitiavana izy oro izy sakambino izy safosafo izy ary ny faratampo moa dia fiarahana azy tsy zay fotsiny nefa le fitiavana tsy zay tsy mijanona eo le fitiavana fa le o izy hoe le fitiavana filia philadelphie fitiavana iny ny rahalahy rehefa mifankahita ny rahalahy dia saty aninona foana iresaka andaona iaraka ho ary mba ataovy an'izany ny fitiavanao mivadinao hoe mihoatra ny fitiavana ny rahalahy miresaka mandeha mitsangatsangana manambolaka ny ao anaty ao zao no mavizatra amiko zao no tsy sakako zay le izy
ka eo amin'izay indrindra pasteur matetika rehefa hoe somary maboraka ny zavatra anatin'ny fony ilay vehivavy dia matetika ohatrany tsy dia tena mahazo valiny mahafatrapo avy amin'ny lehilahy na hoe tsy indraindray zany ohatry ny hoe lazain'ny lehilahy fa be sentiment fotsiny ka milazana azy aza tezitsy ianao raha nyteny izay lehilahy satria ny anazy zany lojika ny mandeha na izany na tsany mila mianatra an'izay koa le izy mianatra an'izay koa lehilahy zany vehivavy ny vadiko ary manahoana vehivavy aveko hoe misofony azy ny fitiavany ao ny fitiavany tia nomeny foana zany dia eo zany le misy hoe mahay fampiresaka mahay fampiaino fa rehefa mifampiaino mifampiresaka ny atsasaky ny mety olana efa rava fa raha vao tsy misy an'izay ao anatin'le fitiavana zany dia zao eno izy eno ny feony mety malaino mitaraina izy eno izay zavatra zay ary lay fitiavana any hoe storge lay storge dia zao fitiavana ny zanaka ahoana moa fitiavana ny zanaka andanina mondro kely ny zanaka tapikarana azy tiavany vady andany mondro kely izy aninona apiakatra azy aza vely mipetraka amin'ny toeran'io izy ianao ny lehilahy zany misambatra voalohany indrindra tsika lehilahy sambatra voalohany indrindra rehefa mbatafaraka amin'ny namana dia samy manao ny présentation io hoe tia ny vadiko tia ny vadiko tia ny vadiko raha tsy ampiakarinao vadinao mifitetakely izy amin'ny lafiny rehetrarehetra miaraka aminao eny nefa inona no teneninao tia ny rafotsiko ohatra ny ianao raha tsy mahazo inona tsy mahazo aina tsy mahazo tsy mirery ao anatinao tia ny vadiko ty za zao mino fa raha mahita ny fahitalavitra nao tena io le vadiko satria nanino nampiakaro ampiakaro ny vady zany minona profo-pitiavana azy ary ny farany le agabe le fitiavana tsy mila inona tsy mila tamba tsy hoe manao an'izao ny vadiko a dia zao ny miandrasako aminy manao an'izao ny vadiko a dia zao ny mandrasana aminy ary eto a dia tia anararoatra fa tahaka an'izay koa minona ny tokony tiavana ny zanaka aza manao zay mahatezitra azy ary raha misy tsy mety atao dia zao teneno izy anaro izy ary ny tenin'ny soratra masana izy hoe nitsorakazonao manona eto a zany dia tia anararoatra fa tsy hoe veleso ny vady veleso ny zanaka fa le tsorakazonao tsy voaterokapoka e dia reo tsara izy hoe nitsorakazonao no mahafatahoatra fa tsy hoe nitsorakazonao no mampatahoatra zany hoe mahafatahoatra rehefa hoe le tsorakazo afaka mitahoatra mety ho conseil zany le tsorakazo mety teny mamy le tsorakazo mety fananarana le tsorakazo fa tsy voatery hoe ho kapoko anao tsy voatery ho izay le izy eto zany tiavany vady ry lehilahy tiavany vadinao satria sarobidy eto zany teteny hoe zay mahazo vady izy endry dia mahazo fanomezana tsara avy amin'Andriamanitra sarobidy loatra ny torohevitra zay me pasteur atsika tsirairay avy mba tonga ny tokantranontsika ho sombin-danitra dia mety antany sa tokoa dia mona pasteur inona zany no afatrafatra sy azonao ampitianana zay voalaza rehetra ny afatra zany a voalohany indrindra dia zao men'Andriamanitra vady ianao io vady io a dia fanomezana avy amin'Andriamanitra ary amin'izay fanomezana avy amin'Andriamanitra iny dia Andriamanitra dia fitiavana dia tokony ho hita taratra ao amin'io fanomezana io zany izay fitiavana zay raha sanatria ka mety tsy hitanao zany dia zao angatao amin'ilay inona ilay tompony fitiavana ny fomba ahafanao mity ahafanao manaiky io vadinao io raharay mantsy ohatrany ivelan'ny tady hery hafa ivelan'Andriamanitra tsika rehefa miseho ny olana ao atokantrano ny faharoa manaraka an'izay koa amin'ny tenako azy dia zao aza teny fa tsy nanambady anjely ianao e fa nanambady olombelona mety manana inona mety fanana fanemena saingy zao ao anatin'izay toejavatra zay no tena ahitana ny tombambidin'ny fitiavana ho azy
satria raha mahafatifaty foana satria mahafatifaty izy na zanako na vatana de tianao no avy any fotoana e mety apiketronazy mety amaolombelona azy de mety misy fahatosoana aizany toerana asinao ny fitiavana eto zany le hoe ny fitiavana ihany koa de zao misy famelan-keloka misy fiheverana ny hafa fa ianareo zay matanjaka de aoka hitondra n'inony ny fahalemeny zay malelo ary eo ihany koa le miteny hoe aoka tsisy anao n'inony anao ny sitrapony fa aoka anao ny namany ho ambonino n'inony no ny tena eto zany a lay fitiavana lay fanekena dia fitiny famaly izy io ary jereo ozy hoe tiavany vatana tahaka ny tiavan'i Kristy ny fiangonana ihany koa nanolorany inona ny ainy namelany ny fahotana tsika ny raha jerena de zao hoe lamba misondara de navelan'Andriamanitra fa rehefa manana fahadisoana ny vadinao na lay na ny vavy inona mba asitrinao azy miasakasaka ianao makeny anosy de mametraka n'inona taratasy fisara-param-batiny mba tsy ho zay e mba tsy ho zay ny afaran'ny tokatrantsika fa mba ho hitatsika ny lohan'ilay tokatrano zay nanao hoe tsy tsara raha ire raha lehilahy fanaovako inony mba tsy zaza ho azy ka ny fandriko ho anao zay manana tokatrano mety misy olona anao dia indramiko le tenan'ilay namana anakiray zay hoe c'est grave mais c'est pas la fin du monde zany hoe mbola misy inony misy fanantenana zay fanantenana zay ao amin'i Jesosy zay lohan'ny tokatrano zay ny teniko ambara hoe apetrao amin'Andriamanitra eo amin'i Jesosy ny tokatrantsika fa raha miaraka amin'i Jesosy sika zay nanana ny fijery manokana n'ity tokatrano ty satria ny fahagagana voalohany natao de momba ny tokatrano tao kamy de ahitanao fa hitsatsetra izy ny atonga ny tokatrantsika misomdanitra kely ety ambon'ny tany anisan'ny samy manana tombam-bidiny zany na andrem-pianakaviana na andrem-pianakaviana ao tokantrano na ny ankizy ihany koa ka tokony hifameno hifamy fitiavana mba hahatonga ny tokantrano hirindra tsara andeha natatsika pastora hitondram-bavaka izay resadresaka ny fanaovana izay mivavaka aza mitsahatra mivavaka aza mitsahatra ray malala tsara indrindra zay ny an-danitro ianao no nanome anay ny vady andefimandry ianao no nanome anay zanaka fanomezana avy aminao avokoa izy ireo ary sarobidino izany ataovy tsapanay sanandro sanandro ny tomba mbidiny ny vady aman-janakay ny tomba mbidiny ny tokatrano satria ianao mihitsy namorona izany ankehitriny tompo malala ho mety misy olana ao tokatrano mety misy zavatra tsy fanarahana ao tokatrano mety ho matroka indraindray ny fiainana ao tokatrano ianao lay lohan'ny tokatrano no irinay sy angatanay hitsidika ny tokatrano rehetrarehetra ary ianao no anazava amin'ny fomba manokana araky ny fitiavanao izany tokatrano zany ka ho tokatrano anananao izy ireo tokatrano hitady anao izy ireo ary tokatrano miorona eo ambany fijerinao ny tokatrano tsiraray avy manateny zay tompo fa hiditsantsetra ianao ka zay rehetra fantatrao fa ilainy ny tokatrano fahasalamana tanjaka siry ny vola ny fakatiavana dia omenao araky ny alehibe nyfamindraponao fa tononay sy angatanay zany ny amin'ny anaran'i Jesosy amen mivavaka aza mitsahatra mivavaka ankasitrahana fenanao ray aman-dreny pastora mitondra an'izay dinidinika mahasosy mahafinaritra izay misaotra anao namana mahoty isaorana manokan'Andriamanitra nanylay ny fotoana ary isaorana kotsika rehetra ny tokatrano ny nanaraka izy fandarana zao dia izay indray ary aloha ny amin'ny andro any isaorana manokana ianao nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany isaorana ihany koa nanao tao volom-panolotra dia tsy iza izany fa Charmaine Beauté eny Pasapito misy azy dia veloma ary mandram-piaona mandram-pitafa ho amin'ny manaraka indray